tsy lasa lavitra mivoaka an'le patron to izy mifanena amin'ny olona ananany trosako ohatra hoe nitrosany tamin'ity rangahy ty 25 millions navelan'le rangahy le trosany 25 millions satria tsy hitany izay andohavana azy talaontomany tao izy dia navelany vao nivoaka ny trano izy fanena tamin'ny olana anany trosa 5 millions ilana anako trosa 5 millions aiza mivolako rangahy ty tena ilana tsindra angamba tena mbola tsy manana fa tena mba mehoandro andohavako an'le izy za tsy dia lalan'izany rangahy fa tsy meno androany nivolako tratra elany nebesako anao zay fa nilefa ianao tratrako ianao ty tena tratrako ianao ndao any amin'ny pôlisy tonga any amin'ny pôlisy tonga dia ampidiro mba mifona rangahy fa aloha mba andovy tsy dia lalan'izany miditra ianao firy-taona nandosiranao na tratrako anao zao ka ianao mieritreritra hoe tsy ho tratrako mihitsy amin'ny volako vola 5 millions ka averinao vola kely zany miditra ianao ary amin'ny tribunal ahoana miampidiro niditra any am-ponja lera namana ka izy ty nisy nahita namany nisy nahita tatarainy tany amin'le patron tany zany ny zava-nisy tany patron fa le olona navelanao trosiny angeka nahazo ny le olona dia nalefa ny tany zany ve izy le patron natsony le zalahy am'izay ahoana ianao tia namindrako folo zay trosanao ary 25 millions navelako dia nle olona namanao tary 5 millions dia tsy navela izy fa nigadrainao nefa zary tsy nanagadranao alenao miditra ry kozy izy le patron ina moa ny dikan'izany zao ny sariny zany ry voakan'Andriamanitra tsika zany matetika dia tena manao adalàna arak'izay tratra mihitsy dia mifona amin'Andriamanitra tsika dia Andriamanitra mety hoe malemy ianao faible ianao dia amin'ndrany fo anao dia amelany heloko ianao fa itsika tena manao fahotana sy adalàna mifona amin'Andriamanitra amin'ndrany fo io tsy mazaka mahita olona manao fahotana aminao na amin'ny olona hafa zany hoe tsika zany tia manota fa mankahalan'ny olona manota mahita olona mifoka sigara ianao dia romotra nefa ianao mifoka sigara mahita olona mijangajanga ianao dia romotra ka ianao mijangajanga mahita olona mpangalatra ianao fitsaraham-bahoaka nefa ianao mangalatra koa ry fa ny zavatra angalarina no samy hafa dia tsy mamindra fo mihitsy sika amin'le olona dia ohatran'izany ny zanakitsika marina ny baiboly dia aza mitsisy tsorakazo amin'ny zanakitsika raha maditra izy kanefa aza atao maty izy fa voisaka ny maditra ny zanakitsika dia efa tsisy alitra mihitsy ny fikapoana an'le zaza nefa zaza 3 taona 4 taona teny fanesoesoana an'le zanaka ary amin'izany mietraika ny fon'le zaza tonga dia mianatra olo le zaza dia efa kivy izy dia efa tsy misy miditra amin'ny lohantsony zakany dia raha mba itsika io moa zany nataon'Andriamanitra ohatr'izay koa isaka izay manotana mandainga dia efa fria eny andarany tonga dia manidina anao dia mikapoko dia gaga ny olona fananinina dia misy anjely teny hoe kapohan'Andriamanitra fananota fa ahoana dia nataona ohatran'io ka ohatran'io koa nanaovan'ny zanany rehefa manotako fa manadalàna kely ny zanany dia efa karavasy dia vao dia raha mba itsika ho amin'ny adalàna sy ny fahotantsika tonga dia vao manao kely fotsiny tsika dia riatan'Andriamanitra itsika malala ny tenyny zanakitsika ny tsy mety ataony miteny mafy mikapoko raha mba itsika io koa moa zany na mazanak'Andriamanitra atsika tonga dia riatan'Andriamanitra ohatr'izay koa dia ahoana aiza ny hafarantsika zay nytiany Jesosy resahana amin'io ianao mba namindrana fo nefa maninona anao tsy mba mamela ny namanao tsy mba mamindra fo amin'ny namanao nefa ny nataonao ary mety mbola betsaka noho nataon'ny olona io raha samy eloko dia maninona anao tsy mamindra fo fa rehefa tonga atsika ho any amin'ny mazava dia miaina amin'izany famelan-keloka sy famindram-po zany tokoa isika satria ao amintsika lay mazava dia inona rehefa tonga amintsika ny mazava andininy 5:30 zavaty andininy 2:30 ka hatramin'ny 5:30 Matio 9:20 andininy 2:30 hatramin'ny 5:30 dia nampanalain'ny tompony raha lehilahy ka noteneniny hoe ry mpanompo ratsy fanahy efa nafoiko ilay trosa rehetra tany aminao satria nifona tamiko ianao moa tsy tokony mba ho namindra fo tamin'ny mpanompo namanao koa va ianao tahaka ny namindrako fo taminao
dia tezitra ny tompony ka nanolotra azy ho any amin'ny mpampijaly mandra-pandohan'ny trosa rehetra ary tahaka izany koa no ataony raiko zay any an-danitra aminareo raha tsy samy mamela ny rahalahanareo amin'ny fonareo avy ianareo. Mamela ny rahalahanareo amin'inona ozy izy? Amin'ny fonareo avy ianareo. Rehefa amela ianao zany dia ataovy amin'ny fo inona zany? Fo madio. Satria sambatra ny madio am-po fa izy no ahita an'Andriamanitra. Fa tsy manao hoe ianao aloha avelako aloha fa zany hoe ny tantara tsy ho adiniko e. Zany ve mamela amin'ny fo ve zany? Raha Kristina nanao an'izao za aloha dia ho fahateto ihany fa ny fahotana nataony reo aloha dia tsy ho adiniko mihitsy any an-danitra any. Eny e mamela anao fa saingy ny manina tsy nasaingy. Rehefa mamela anao dia ataovy amin'ny fonao madio mihitsy iny dia efa tsisy eritreritry ninona ntsony ianao mahita ny olona fa tsy hoe vao mahita ninona dia efa tsy iny le olona nanao anazy zao, iny le olona zao. Eny e namela n'iny aloha fa tsy Andriamanitra mahita koa ny ataopoko. Fa tsy jany ny takin'ny olona manana fahazavana, mamela amin'ny fonao rehetra. Zay ny takina aminao ka rehefa namela azy ianao dia vitany ianao zay. Taovy madio ny fonao. Zay mbola ataony ihany na inona zavatra ataony za midikitra amin'izany ntsony za fa namela n'iny olona iny fa dia zay ataony ihany ataony tsy anjarako ntsony miditra amin'izany. Sahala le manao fafoloka reny. Za manao fanatra manao fafoloka reny za tsy miraharaha n'intsony namakaizy iny namakaizy. Fa fa nataoko ny an'Andriamanitra vitany azakatsaka n'izay nodikodina n'iny tsy angalatra n'iny sy hinana n'iny ihany. Fa ny hafa vitako. Fa nga ny olona ao am-piangonana ny mame fitahinana na manao fafanatra na manao fafoloka reny na manao M7 000 na manao fanorenana. Fa nga ny olona sy ny tompony andraikitra ao Andriamanitra no manome an'izany. Ka raha mbola olona mazava izy ainy ny anaovana n'iny ao. Fa raha mbola anatin'ny maizina izy dia ataony araka an'izay mamaizina azy ihany iny fa tsy adidiko intsony zany. Fa ny havitany azy dia anaisy Andriamanitra tsisy mifankahita. Amarana antsika azy hoe mitsanganana miazava fa tonga ny fahazavanao le Titosy 2:2 io. Rehefa tonga amintsika io fahazavana io miala ho azy amintsika reto toetra reto. Timoty 2 Titosy 2:7 ka isika koa dia adala fa iny tsy nanaiky voafitaka dia andevony filana sy ny fahafinaretana maro ary velona teo amin'ny lolom-po sy ny fialonana sady hala no mifankahala. Rehefa tonga amin'ny mazava atsika dia miala zany toetra izany. Tsika sady tsy adala fa iny tsy manaiky ny mpitondra, tsy manaiky vady dia voafitaka dia andevony filana sy ny fahafinaretana maro velona teo amin'ny lolom-po sy ny fialonana sady hala no mifankahala. Mifankahala vavaka samby vavaka mifankahala, gasy samby gasy mifankahala. Dia mifanapotika any amin'ny Facebook sy any amin'ny tambajotra tserasera rehetrarehetra any amin'ny radio amin'ny gazety any dia ory avamanana mifankahala sady halan'ny olona ianao koa mankahala olona kinjany tsy mitovy ihany. Fa rehefa niseho ny famoram-panan'Andriamanitra mpamonjy antsika sy ny fitiavan'ny olona dia tsy avy tamin'ny asa amin'ny famarinana izay nataontsika fa araka ny famindram-po kosa no namonjeny antsika tamin'ny fanasana ny fiterahana indray sy ny fanavaozana ny fanamasina. Zany rehefa vita batisa zany itsika dia niova zay toetra izay satria nenazava hatrany ianao. 15 hatramin'ny 20 mahatoky zany teny zany ary zany zavatra zany dia tiako hitomponao mafy mba ho tandremana zay efa mino an'Andriamanitra ny anao asa tsara. Azo amteny ho any zay efa nahazo ny fahazavana zay efa nino an'Andriamanitra dia mba hanao ny asa tsara sady tsara no mahasoany olona zany zavatra zany. Fa alaviry ny fanontaniana adala sy ny tantaram-pirazanana sy ny fifandirana sy ny ady teny amin'ny lalàna. Alaviry ny fanontaniana adala tahaka ny ahoana zany fanontaniana adala zany. Ohatra hoe anankiray zany zao fanontaniana adala zany dia marina ve izy vao fa dia tena mandeha amin'ny tokony ho izy tokoa io vola norenana an'io fiangonana Tsasy Reseo io e. Le vola rehefa amin'ny M7 000 any ve dia tena mandeha amin'ny tokony ho izy tokoa e. Matoy anao mametraka an'izay fanontaniana zay zany tsy matoky dia ny dikan'izay mbola misy maizina ao anatinao. Dia ny olona manao tsy marina, ny olona mpisoloky olona sy mpanodikodim-bola mbahoaka na volam-panjakana dia tsy matoky olona izy
satria veriny hoe ana ohatrany nataony koa io olona io veriny koa na ohatra zay koa raha ve zao dia tsy manodikodina an'io ao dia efa tsy zao vereo fa raha mbola olona anatin'ny mazava ianao a dia tsy hanodikodina an'io volam-piangonan'io ianao na io volam-panjakana io raha mbola olona ny mazava taovamenina mafy fa raha olona mbola anatin'ny maizina ianao tsy any amin'ny toeram-piasana sy ny de raha mbola misy hitanao rirany hanodikodina io dia ataonao io na ty am-piangona ary dia mbola izany fa nga nisy hafamaina moa nanao an'izany nga andriamanitra azonao fitana amin'izany hoe za manao an'ity dia tsisy mahita etretaona izany hoe olona mangalatra fanatitra mangalatra valopona fahafolo-karena matevotevona tetrerevana tsara le izy dia mody alamina karoana dia ina ny matevona ty matevotevona dia tonga dia dia ampidirana paosy izy tsy mahita fa misy mahita efa miodina kely ary dia avoay le zavatra any aminao ino izy le tompona andraikitra fa tena hoainina hoa tena zay mihitsy malaza anazy tena hoainina zato isanjato izy mieritreritra hoe tsisy mahita ene atsofoka ty anaty bakiraro le vola samy manisa eo dia ny olona moa zany fa mandeha mifatokisana angany dia fa ka mahafinaritra le toriteny ohatra zao iny mahafinaritra iny toriteny iny fa nareo tsy mahita ny zavatra anina any abaty any tsy hitany misy mampiditra ato le za afikely ianao vetivety zay le teny Jesosy atsova izy aloha fa zatao masony vahoaka eo atsona amizay vienao aty vety hoe iny ty ato ty fa tonga zany mba hametezanareo mitoeran'izany olo zany fa tonga dia tomano a mifona mitomany tereny zava-misy izy mieritreritra hoe tsisy mahita mety efa maromaro nataony tany fa tsy hita tena nasehon'Andriamanitra amizay ary le tena am'le fotoana mamparary azy mihitsy nanehoana misy zany endoko aiza ny tsy ahitan'Andriamanitra anao am'izany izy ka na tsy matoky ary ianao mahita raharaha amin'ino io ary ianao tsy mandoa fahafolo-karena ary ianao voaozona sy fanatitra voaozona vao maika hangalatra sy hihinana an'io nefa tsy droanao zany tena misy olona mahasaky maty mahasaky maty mihitsy dia mba hitrereto amin'izany hoe tena raha miteny gasy moa dia tratra ambody azo ambody manga zay le izy mbola misy maizinao zany fa rehefa tonga io mazava io tsy hisy an'izany tsony amin'ny vahoakan'Andriamanitra 9 alaviry ny fanontaniana adaladala sy ny tantaram-pirazanana sy ny fifandirana sy ny ady teny amin'ny lalàna fa tsy mahasoa sady zava-pony izany ady teny tsika ato koa raha iady teny ny sasatsasana fa tsy ny rehetrarehetra meko santionany anankiray fotsiny tsika le sabary Jehova ady teny amin'ny sabary Jehova dia misy olona rabainao ny sabary Jehova inona valiny ianao andringinanao sy ny rahalanao sy ny fianakavianao zany satria hoe sabary Jehova tonga dia zay ny azo no avaliny ianao tsy aty aminay zany raha lafa andringananao sy ny ankonanao no ringany amin'izany satria ny sabary zany andringanana dia miady teny amin'izany zay tokoa ngeny andraison'le sabatra hoe fandringanany fa dia ho tonga aminao arak'izay inonao zay fa maninona izy ny apokalypsy ny lazainy hoe sabatra roa lela ny sabatra anankiray andringanana fa ny sabatra anankiray amonjena zay mampitonga anazy roa lela mandana any maizina ianao fa horingan'io sabatra anankiray io mandana any mazava ianao fa hovonjeny io sabatra anankiray io fino io sabatra anankiray io iny tenin'Andriamanitra ny sabatra tenin'Andriamanitra dia maranitra tahaka ny sabatra roa lela manindrona hatrany mitsoka sy ny aty fanahy mamono zany iny sady mamelona ka roa izy ianao hoe sabary Jehova ho any aminao sy ny ankonanao lao no ringany ny sabatra zay zany ny finonao azy dia miomany ianao fianao mihitsy no ringan'izay voalohany fa raha raisinao hoe sabary Jehova ifampiarabana zany fandresena sabary Jehova fandresena n'inona ny fahavalo ripaky ny sabatra ny fahavalo fa ianao kosa vonjen'ny sabatra amen
dia misy manao ady teny madinidinika ohatran'izany. Dia misy teny anankiray dia iny ny fandirana eo za fahazahoako an'izany ohatran'izao zany zany dikan'ifo izao dia miady teny eo. Dia zany nampatonga an'ilay tamin'ny nomery tamin'ny any hoe asoro ny fanaovana afin'ireo mpanota nanimba tena ireo, fa tena manimba tena mihitsy le olona miady teny amin'ny tenin'Andriamanitra io. Satria volazam-be olo fa tsy mahasoa sady zava-pony izany. Dia andininy fahasivy io fa alaviry ny fanontaniana dala sy ny tantaram-pirazana sy ny fifandirana sy ny ady teny amin'ny lalàna fa tsy mahasoa izany sady zava-pony. Andininy fahafolo zay mpanao hevi-diso rehefa nanarina indray maka na indroa dia alao, satria fantatrao fa voavadika zay manao izany ka tsy manota ka sady manota no manameloka manamelo tena koa. Zay mpanao hevi-diso raha nanarinao indray maka na indroa dia alao. Mazava be koa zany. Misy olona amin'ny fiangonana matetika moa zany saikan'ny olona ny tena miseho rôle noho ny bandy amin'ilay resaka hoe vaitenin'Andriamanitra sy ny sisa dia manao fikarohana ty sy ny sisa. Dia misy koa ny sasany misionera ohatran'izany hoe mba nahitahita zavatra tsaratsara ny ambony any dia efa avy amin'izay. Dia zavatra mivoana mihitsy nefa nitondrany anazy iozy izy anaro indroa amin'ny fiangonana anaro indroa fa rehefa tsy mety amin'ny indroa fa mbola miziriziry da atao inony ialao esory zay ny dikan'izay esory amin'ny fiangonana. Ohatra ny atsika zany zao fiaparabana iny sabary Jehova dia misy olona tsy manao dia anarinao ianao raha angaty rehefa tsy anao sabary Jehova tsy aloha hoe mankany amin'ny hafa fa tsy mety aminao nge zany fa zay nge ny fahafantarana ty raha gazy tsy talalana zany mandeha anarina indray fa ndroa mbola tsy mety ihany erem-baravarana izy dia arabao sabary Jehova raha manao hoe amely anao sy ny ankonanao ny zabatra aza-pidirana mba havatotsony izy zany. Sabary Jehova fiadanany tompo aminao tsy zany fa maly azy rahalahy. Sabary Jehova fahasoavan'ny tompo aminao rahalahy tsy zany fa maly azy rahalahy. Sabary Jehova angaza terenao sy maintsy amaly mijanona eto am-baravadana indray nao rahalahy. Sakanareo zany ny varavarana lanitra tsy idirany olona ty mbola vavady ety antsasa retsy ty fa tsy mbola ny any an-danitra ty. Ohatra zany teneniko zany akory fa tsy de hoe zay ny tena tiako atongavana fa hoe raha fa misy olona manao adisona atao amin'ny fiangonana eto antsasa retsy amin'ny paroasy misy atsika anarina indroa izy indray miteny azy io tsy za mansoratra masina anarina indroa mbola belo alao amin'ny andraikiny izy mijanony ianao zany hoe rangako misy sasany samy teneny zao avoakako mindrisa tsy zavatra tsy afenifeniny zany nampatonga natsilany hony tamin'ny 2013 nivarotra ny fizikiko tamin'ny filoherina jaonary mampianina 100 millions hony dia lasa ny herina jaonary mampianina hony ny fanjakana dia teneninao am-piangonana raha izy mandray micro dia miteneny zany eo am-piangonana. Dia olona mba mahalala ny faminaniana ve zany sa tsy mahalala raha nanao ve tsika 2013 tsy efa président ary mety ratsiratsy noho zao ary nazo atsika tao satria ny devanseny an'Andriamanitra nandeha alohan'ny fotoana. Dia olona mandraty anaronao tsy ety amin'ny faritra ty nao niteneny zany raha ny ambadika any dia any fa tsy ety dia anarina le olona amin'ny zavatra tsy mety ataony satria le olona ndraindray tsy mahatsiaro tena amin'ny zavatra teneniny hoe ahafahatenany ty zavatra teneniko ty tana natondry miriana sy kora sy rydatana avy any fa tsy ren'Andriamanitra io fa dia miteny fotsiny zao hoe zany rôle rangafa mialany nareo fangany nareo izy zay koa mba mahay zay koa mba itenenan'Andriamanitra fenareo no isy tsy halala hoe ahafaty azy zany tsy le olona teneninao sy atakenao nge ny teneninao zany fa le olon'Andriamanitra le Andriamanitra ny ambony naniraka an'io anarinao indroa mbola belo alao. Fa mazava ny toroteny tsaiko tamin'ny janvier iny hoe ny azo rehetra zay tsy mamovoa amin'ity taona ty dia atao inona daholo izy dia ho kapaina fa aloha asiana zezika izy amin'ity taona ty satria fa 3 taona ny zana mbola tsy nahita zany hoe tao anatin'ny 3 taona nanomboka tany amin'ireny andro ny fibebahana reny tamin'ny ranomaso reny zany 3 taona teoriana 2015 reny 2018 zany zao 3 taona nahitana tadavana vo fa tsy nahita
izy le mpamboly aloha mba asina zezika ary izy amin'ity taona 2018 ity rehefa tsy mamokatra izy amin'ity zay vao kapaina fa dia ho hitatsika fa amin'ny 2019 be da be ny olona zay tsy namokatra rehetrarehetra no tsy ho hitanao eo amin'ny toeranao intsony ary Jehovah mihitsy no anao an'izany fa va mafy ianao mba tsy ianao no tratran'izany mba tsy ianao no tratran'izany fa zava-doza amin'ny fiainanao efa nanompo 4 taona tato nefa mbola tsy namokatra ianao dia voakapa ary io zavatra tsy takatry ny sainao mety avoanao amin'izany fa rehefa tonga aminao io mazava io dia tandremo sao maninona indray ozy izy ho maizana tompony hitantsika tsiraray avy ho azy ny dera sy ny voninahitra mandrakizay alleloia amen tsangana ary vavaka antsika hisaotra an'Andriamanitra fa zay ny androany mba hivoaka mpandresy hatranytsika ka dia hiposaka amintsika tokoa ne zany fahazavan'Andriamanitra izany ary ny afatra zay nenotsika dia tsy andalo amin'ny sofintsika fotsiny fa mba hitoetra am-pontsika mba ho tsakotsakotsika ho aina sy hery tanjaka fanahy avelona ny fanahintsika ivavaka itsika ary Jehovah'Andriamanitra ray eo anao ny dera sy ny aja sy ny voninahitra mandrakizay misaotra tompo satria dia zava-mangaka tokoa no omenao ty fiangonana ity amin'ny alalan'ity perikopa ty marina tokoa tompo ny soratra masina zay manao hoe tsy manao na inona tokoa Jehovah tompo raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanompony ankehitriny Jehovah ray eo dia tonga ny baiko avy aminao manao hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao ary ny voninahitra Jehovah nefa miposaka aminao misaotra Andriamanitra ray eo satria natsanganao tokoa zay amin'izao rivavahanay izao satria tonga aminay ny fahazavana ka ny voninahitra ao nefa miposaka amin'izao fiangonana izao koa dia atolotra ianao ny dera sy ny aja sy ny voninahitra mandrakizay izao fiangonana zao tokoa tompo no naorinao sy natsanganao nomenao fahazavana izay mipetraka ao anatin'ny aizina izay manaharona nyity tany ity manaharona ity firenenay malagasy ity 20 taona mahery zany no nanangananao ity fiangonana ity ary dia mbola namafisinao ny teny fa ato amin'izao fiangonana izao tokoa ny posahany fahazavanao sy iseho ny voninahitra sy ny anaranao koa dia misaotranao zay Andriamanitra ray eo fa na dia mpanota tsy mendrika ary zay kely sy bitika tsisy miafina aminao ny adalanay sy ny fahotanay dia tsy nandringana anay ianao tompo fa le mazava tato aminay zay nomenao ny jerevanao anay koa dia mbola nomenao zany afatra zany izay mba hahafahanay mifampijery fampihevitra miray fo miray saina ifamela heloko ny amin'ny fahotana izay vitanay tamin'ny namanay sy izay nataonay teo anatrehanao mba hiposahany fahazavanao tokoa izay ka dia ho tanteraka aminay ny teny fikasana zay nomenao manao hoe ho feno rameva betsaka ny tanànanao ary ireo zay nanenjika sy nankahalanay ho ianao dia ataonao andohalika ekoaka eo anatrehanay inono amin'ny jentilisa zay ho ianao ary inono amin'ny mpanjaka koa ka dia ho lavitra anay ny fampahoriana eo amin'ny taninay sy ny fandravana sy ny fandringanana ao amin'ny tanànanay fa ianao Jehovah ao no manda hiaro anay ary ny fahazavanao no anazava ny tanànanay ka tsy letika intsony ny masoandronay ary tsy ho maizina intsony ny tanànanay fa ianao Jehovah no fahazavana ho anay hatramin'izao koa mandrakizay dia misaotranao zay raha eo fa zany tokoa ny tena efa nambaranao fa ny olona rehetra ho marina avokoa ary zay hanana ny tany izay anjaranay rehetra ary ianao Jehovah no anafaingana izany amin'ny fotoanany araky ny teninao koa dia atolotra ianao ary ny dera sy ny aja sy ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy maty ny levona antsangana araky ny soratra masina no angatahana izany halleloia amen mahazo toerana ary itsika raha tratranay mpisakafoanana ianao dia mirarinao zotomana raha tory ianao tompony mety torimaso mamo anao raha ny ambony fiarakoditsika no maheno ny avatra ny tompo hitantana ny diantsika tsiraray avy amen